mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Hampitomboina lalandava ho amintsika rehetra ny ny fahasoavan'ny tompo. Manohy ny fandiniana ny bokin'ny salamo sika amin'izao fotoana izao, ny salamo 220 no diniantsika anio. Ary dia misaotra anao manaiky hiaraka amin'ny sakafony mana isan'andro indray isika. Angataka ny tompontsika, mba sokafa ny saintsika andraisantsika izay anatra tiany tompo menantsika indray amin'ny alalan'izany salamo izany. Ivavaka isika. Ny dera sy ny laza ny aja sy ny voninahitra raha eo dia atolotra ianao mandrakariva. Ary ampianaro zahay mba tsy hitsahatra hideranao, hankalazanao, hanome voninahitra anao, isan'andro, satria mendrika ho derainy ianao, mendrika hankalazainy ianao. Tompo, handinika ny teninao indray zahay, mangataka ny fanahinao masina, mba hanazava izany teninao zany aminay, mba ho voninahitry ny anaranao mpamonjy eo, ho voninahitry ny anaranao. Ny vokatra zany, fahalalana iny teninao zany, eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaranao Kristy tomponay, manaovanay izany vavaka izany. Amen. Salamo 220 ka hatramin'ny 19. Vakintsika amin'ny anaran'ny tompo zany. Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra, ary eo amin'ireo Andriamanitra no hitsarany. Mandra-pahoviana no hitsaranareo tsy marina, ka ianaranareo masony ratsy fanahy, alaro ny teny mantra sy ny kamboty, meorary ny ory sy ny malahelo, vonjeo ny mantra sy ny malahelo, afao amin'ny tanany ratsy fanahy izy, tsy mahalalana mahazo an-tsaina reny, ao amin'ny maizana no andehanany, miorooro ny fanamban'ny tany rehetra. Hoy zaho, Andriamanitra ianareo, ary zanaky ny avy indrindra ianareo rehetra, kanjo ho faty tahaky ny olona ihany ianareo, ary samy ho lavo tahaka ny anankiray amin'ny lehibe. Mitsangana Andriamanitra eo, tsarao ny tany, fa ianao no andovan'ny firenena rehetra. Ray masino manamasinana eo amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Inavy ny fahamarinana zay azontsika tsoana avy amin'ny alalan'izany teniny vakitsika. Fohy dia fohy izany, nefa mafonja dia mafonja. Ny voalohany dia izao, manakambara manokana amin'ny fahefana mitsara Andriamanitra. Manakambara manokana amin'ny fahefana mitsara Andriamanitra. Gaga ihany sika raha mahita ny andininy voalohany hoe Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra, ary eo amin'ireo Andriamanitra no hitsarany. Eo amin'ireo Andriamanitra no hitsarany. Raha mijery ny Baiboly ianao, dia tsy mitovy ny teny hoe Andriamanitra, vao manomboka hoe Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra, sy ny hoe Andriamanitra eo amin'ny hoe eo amin'ireo Andriamanitra no hitsarany. Fa anga misy Andriamanitra kely, sampy ve no ambarany amin'io? Sa ny andrinan'izao tontolo izao, Andriamanitra zao tontolo izao no ambarany amin'io? Ny mpanao salamo eto dia mampitovy mihitsy amin'ny hoe mpitsara ireo lazany hoe Andriamanitra kely ireo. Fa nahoana ary? Nahoana no ataony hoe eo amin'ireo Andriamanitra no hitsarany, ary ireo Andriamanitra kely ireo no hitenenany hoe mandra-pahoviana no hitsaranareo tsy marina? Satria ry havana, ny mpitsara ny manam-pahefana dia tsy manana izany fahefana izany izy raha tsy fahefana
nomen'Andriamanitra azy izany. Ary izany no nahatonga any Asafa hilaza hoe ianareo anie solo-tenan'Andriamanitra mihitsy ianareo fa tsy tena Andriamanitra ianareo akory, fa solo-tenan'Andriamanitra ianareo satria nahazo fahefana ianareo hitsara. Avy amin'Andriamanitra io fahefana io. Ny olona any amin'ny asa-panjakana any de mahalala ny atao hoe par ordre. Zany hoe ohatra hoe afaka manao sininy hoe pour le président, le secrétaire général. Zany hoe amin'ny anaran'ny président no anasoniavan'ny secrétaire généraly an'ity taratasy ity. Fahefana nomeny président azy no nahatonga secrétaire généraly hanao sonia. Tahaka zany koa ny fahefana nomen'Andriamanitra an'ireo fahefana mitsara ireo no mahatonga azy ho mpitsara, na de tsy mendrika hitsara azy izy. Zavatra mahagaga ry havana de zao, asa raha mba efa nahita ianareo hoe reny polisy na gendarme reny rehefa tsy manao ny fanamina izy de ohatra ny olona rehetrarehetra ihany, tsy de misy atahorana azy. Fa raha vao mipetaka eny amin'ny fanamina, azony zany lay hoe ordre nomena azy, le nanome azy ny fahefana, ajanony daholo zay tomobilina tiany ajanona rehetra. Ananany fahefana satria nomena zany fahefana zany izy. Manana fahefana avy amin'Andriamanitra ny mpitsara. Ary de voalaza ny ety mihitsy aza hoe eo amin'ireo Andriamanitra, miaraka eo mihitsy Andriamanitra. Saingy zao ny zavatra tsy fantatry ny sasany. Io fahefana nomena azy io, le nanome azy fahefana, de manara-maso ny fampiarana izany fahefana nomena azy izany. Raha nanome fahefana ho an'ny mpitsara Andriamanitra, de nanakolazaina tamin'ireny mpitsara ireny. Ahitantsika izany sy Deutéronomie. Ny Exodosy 7:20 dia ahitantsika izao voasoratra zao: aza mandray kolikoly, fa ny kolikoly mahajamba ny masony mahiratra sy mamadika ny teniny marina. De hoy izy ao amin'ny Deutéronomia, teny mivantana ho an'ny mpitsara izany. Hoy izy ao amin'ny Deutéronomia 9:20, manomboka amin'ny 5:50. Mifidiana mpitsara sy mpifehy ho anao ao an-tanànanao rehetra zay omeny Jehovah Andriamanitra ho anao, araka ny firenenao, dia hitsaran'ny olona amin'ny fitsarana marina ireo. Aza manao fitsarana miangatra, aza mizahatavan'olona, ary aza mandray kolikoly. Ny marina dia ny marina no harahinao, mba ho velona ianao ka andovan'ny tany zay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao. Mpitsara sy mpifehy. Hoy Jehovah hoe mifidiana mpitsara sy mpifehy. Ny dikan'izany ny fifidianana zay ataon'ny olona amin'ny demokrasia amin'izao fotoana zao, hoe fidiana le olona, fidiana zay ho mpitsara, fidiana fotoan'izao. De zavatra tsy toerin'ny tenin'Andriamanitra zany, fa tenenana mivantana kosa ny mpitsara sy ny mpifehy. Aza manao fitsarana miangatra, ny marina dia ny marina ihany no arahinao. Saingy zao ny nampalahelo, zava-marina faharoa hitantsika eto: mpitsara tsy marina no nisy hitan'i Jehovah. Mpitsara tsy marina no nisy hitan'i Jehovah. Ary nahatonga azy teny hoe mandra-pahoviana no hitsaranareo tsy marina, mena masony ratsy fanahy ianareo. Azo apitsika hoe saingy nanome kolikolina be vola izy. De inona ny zavatra hitan'Andriamanitra? Tsy nandeha am'izay izy intsony ny fitsarana, fa raha miditra any fitsarana ny mahantra sy ny kamboty, miditra any fitsarana ny ory sy ny malahelo. De tsisy fiheverana azy mihitsy, fa atao tsinitsinina ireny. De hoy Andriamanitra tamin'ny mpitsara hoe alaharo ny tenin'ny mahantra sy ny kamboty, vonjeo ny mahantra sy ny malahelo, afao amin'ny tanany ratsy fanahy izy. Nahoana? Elohina tsy rariny aneny sasany. Saingy manambola ny sasany de mena masy ny mpanan-karena ianareo, na de tsy marina azy any ataony. Izany no nataon'ny mpitsara tamin'ny andro ny Asafa. Mitsara tsy marina ireo, mena masy ny mpanao ratsy saingy mpanan-karena ireo, tsy manome rariny mantra sy ny kamboty ary ny mpitondra tena sy ny malahelo. Tsy mba afaka maka avoka akory manko reny olona reny. De raha va tonga any fitsarana izy, de inona ny zavatra mitranga? Tsy mahazo rariny izy. Nalahelo Andriamanitra noho izany. Zavatra hitan'Andriamanitra niariary teo amin'ny fitsaran'ny Israely zany fa izany. Havako
raha manam-pahefana itsara ianao zao no afatra ambaran'Andriamanitra aminao, alaharo ny teniny mahantra sy ny kamboty. Tsarovy ihany ny malahelo, ny mahantra, atao tsindry azo lena manko izy reny indraindray, satria ho iaho teo aloha hoe tsy mba manana akana avoka izy na de manana ny marina aza, satria irahantsika rehetra mahalala findraindray ny marina mitavozavoza tsy mahaleo ny lainga tsara lahatra. Ry mpitsaro, ry mpitsara vahoakan'Andriamanitra o, ome voninahitra lay nanome fahefananao itsara. Ry manam-pahefana o, ome voninahitra lay nampindrana anao zany fahefana zany. Fa ny tantarany de manam-pirofo fa nampindramina anao taona vitsivitsy ihany ene io fahefana io nampindramina anao taona vitsivitsy ihany io, fa nampitsara ianao na manam-pahefana hafa ianao, na voafidim-bahoaka ianao na afaka noho ny fanadinana zay natao. Tsarovy fa misy Andriamanitra mijoro ny fiangonan'ny olon'Andriamanitra, ary misy Andriamanitra mpanjaka sy mpanjaka, tompon'ny tompo, zay hanadina ny tsirairay indray andro any. Enganie ka tonga fieritseretanao antsika zany, tsy izaho te ampitahotra anao sanatria fa tenin'Andriamanitra vakitsika no manoro atsika ny lalana tokony izorana. Sambatra ianao zay makatò zany tenin'Andriamanitra zany. Matoa ny Andriamanitra mananatra ny mpitsara eto de fitiavan'Andriamanitra azy ene zany satria ho avy ny andro ireo mpitsara ireo manko izao hitatsika eto nolazaina mihitsy fa zanaky ny avo indrindra reo mpitsara ireo. Zao ny voalaza ny 15, hoy izaho, Andriamanitra ianareo, zanaky ny avo indrindra ianareo. Zany mihitsy ny everana azy, nomen'Andriamanitra tombontsoa ianareo, nomen'Andriamanitra fitiavana manoka ianareo, tiany tahaka ny zanany mihitsy nareo matoa ny fidiny tetsy nataony tahaka zao teroa. Zao nefa ny zavatra hita, hoy Asafa, manantena ve ianareo fa hijanona ho tahaka zany mandrakariva am'izao fitsarana tsy marina ataonareo zao? Zao ny voalazany hoe ho faty tahaka ny olona ihany ianareo, ho lavo tahaka ny anankiray amin'ny lehibe. Efa nahita izany Asafa, fa na ny manodidina azy enina ny teo Jerosalema ihany azy, nisy mpanjaka ny tena lehibe, nisy mpanjaka tena nananana izy azy, fa lavo ihany ene, nenjera ihany ene. Ry havana, ny zavatra rehetra tsy maintsy ho tsarovantsika am'izao salama izao dia Andriamanitra no tompon'ny teny farany. Andriamanitra no tompon'ny teny farany amin'ny zavatra rehetra. Marina fa ianao koa angamba manana zay toerana misy ianao, mihevitra ny tenanao tokoa ho zanaky ny avo indrindra, satria angamba efa nandray ny tompo ianao, angamba efa nanaraka ny tompo ianao, nefa milaza aminao fa raha miverin-dalana ny ianao jereo eto kanefa tsy mbola andro iatsony zany fitsarany zany zao. Eto de miseho ny maha olombelona ny Asafa, tsy zaka ntsony ny zava-misy, ka nanjary ny antso an'Andriamanitra izy hoe tsara ho am'izay Andriamanitra o. Misy olona ny teny indraindray hoe za zany efa tiako iverina ny tompo, aoka izy iverina zao efa tsy rary ntsony ny zavatra misy eto, tsy mety tsony mihitsy tsy lasa tsony mihitsy, oka iverina am'izay ny tompo, oka ravany zao tontolo zao. Eny tompoko, amin'ny maha olombelona tsika indraindray de tena te hitsitsika anao zany mihitsy tsika. Zao nefa raha mbola sitrak'Andriamanitra ihany ko ny mamposaka ny masoandro, famindram-poan'ny firenena ny dao angatatsika. Andao tsika hivavaka hoe Andriamanitra mbola amindrao fo ihany, oka mbola hiala nenina ihany zahay. Zany manko ny nataon'ilay mpiandry ny tany boaloboka. 3 taona azay ozy ny tompon'ny tany boaloboka no nanantena ahita vota amin'io aviavy io, kapao am'izay io. Fa ho ilay mpiandry ny tany boaloboka hoe oka ihany lo am'ty taonty, oka ihany lo, oka ihany lo mba asiko zezika, oka ihany lo mba hiala nenina, fa rehefa hafanenina akapaona io am'izao izy tsy maninona. Ry havana, tsy mbola iantso fitsarana ho isika ho an'ny mpanao ratsy, tsy mbola izany no ataotsika ry kristianina, fa mbola hitaraina famindram-po isika. Ka anao tahaka nataony Jesosy hoe raha io mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony, satria am'izao ankehitriny zao manko mbola androm-pahasoavana izao, mbola androm-pamonjeny zao, ho tonga tokoa anieny fitsarany, saingy mbola maro be ny mpiray tanindrazana amitsika no mbola ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay raha milatsaka aminy ny fitsarana. Ary noho izany de mbola hitarainy sika hoe
andriamanitro mbola oka ihany aloha hoe oka mba ialanenina ihany zay torony filazantsara, oka mbola ialanenina ihany zay antsony mpanota ibebaka, aoka mbola ialanenina ihany zay iteny amin'ny firenena, fa rehefa tsy manaiky moa izy ho avy eneny andro hoe mbola okapainao ihany izy. Ry havana, ireo indray ary ny lesona raisitsika avy amin'ny tenin'Andriamanitra androany. Ny voalohany, manakambara manokana amin'ny mpitsara sy ny manam-pahefan'Andriamanitra, mba hitsara amin'ny fahamarinana izy ireo, ka tsy hijery tavan'olona amin'ny fitsarana, fa hamonjy ny mahantra sy ny malahelo hanafaka azy reny amin'ny tanany ratsy fanahy. Eto nefa dia ambara ry havana fa mety tokoa ho ny tsy fananany eneny nangalarany, efa tratra zany andray andro. Ary inona ny mahatonga izany? Anjaratsika kristianina ny mandiny tena hoe inona no ataoko amin'ireny mahantra tsy manan-kiahy ireny. Manana andraikitra amin'ireny manko sika satria Jesosy tompo dia tonga nitady sy hamonjy ny very, mahantra tsy manan-kiahy sika no nitadiaviny. Ny fahamarena anankiray hitantsika ihany koa dia zao, mpitsara tsy marina no nisy hitan'i Jehova teo amin'ny Israely. Enganeka tsy hahita zany eto amin'ny firenentsika izy. Ary raha sanatrika mpitsara tsy marina fampandray kolokolo ianao, na mizaha tavan'olona ianao ka mampiatra didim-pitsarana tsy marina, miangavy ianao re zahay, mitaraina aminao zahay, milelaka ny fahaladianao zahay, aoka re mba fitsarana marina, aoka mba fitsarana marina no hitsarana eo amin'ny fitsarana, mba tsy hihatra aminao ny teniny asafa hoe ho faty tahaky ny fahalavon'ny anankiray tamin'ny lehibe ianao, ary indrindra mba tsy ho very ianao tahotra ny eo amin'ilay tena tompon'ny fitsarana. Ary ny farany, Andriamanitra ny tompon'ny fitsarana, ary noho izany aoka tsy hatahotra fotsiny ny olombelona ianao, fa Andriamanitra ilay tsy hita ny masonao nefa hitsaranao amin'ny andro farany. Zao nefa ny fifalinao antsika, na inona eloka vitanao tamin'ny lasa, na inona fahotana vitanao tamin'ny lasa, efa hitantsika tamin'ny omaly hoe na dia rava tahaka ny Jerosalema aza ny fiainanao amin'ny fiainanao, amin'ny fiainam-panahinao, amin'ny maha olombelonanao, mbola misokatra ho anao ny lanitra, mbola misokatra ho anao ny famondram-po, mbola androm-pahasoavana izao, mbola androm-pamonjeny izao, ka manaova toy izany kadala hoe inty tamy aho raiky malala, izao de teody aho. Raha manao izany ianao de ho tanterahy ny tompo aminao ny teniny hoe izay manatonay tsy mba ho laviko. Ivavaky sika amin'ny fofeny fakasitrahananao raha iono anatonanay ny seza fiandrianany fitsaranao, fantatray f'Andriamanitra mpitsara marina ianao nefa mbola Andriamanitra ny fahasoavana ihany koa. Misaotra anao zahay no ny teninao nomenao anay androany, mampahatsiaro anay fa raha mpitsara izahay dia nataonao mihitsy ho isan'ny hoe Andriamanitra kely eto ambonin'ny tany aza satria notoloranao fahefana. Aza velana raraotra zany anaovana ny tsy marina izahay. Mifona aminao zay ho an'izay mpitsara mety misy anoany, ho an'ny mpitsara mpandray kolikoly mety misy anoany. Mifona aminao zay ho azy reny tompo, mamindrafo amin'izy reny ianao, mamelany elony ianao, ary aoka mihitsy ianao no amerina azy ho amin'ny marina, mba ho arak'izao teninao zao no hitsarany amin'ny manaraka, mba hitsara amin'ny fahamarinany ihany zay torony filazantsara, aoka mbola ialanenina ihany zay antsony mpanota ibebaka, aoka mbola ialanenina ihany zay hiteny amin'ny firenena, fa rehefa tsy manaiky moa izy ho avy eneny andro hoe mbola okapainao ihany izy. Ry havana, ireo indray ary ny lesona raisitsika avy amin'ny tenin'Andriamanitra androany. Ny voalohany, manakambara manokana amin'ny mpitsara sy ny manam-pahefan'Andriamanitra, mba hitsara amin'ny fahamarinana izy ireo, ka tsy hijery tavan'olona amin'ny fitsarana, fa hamonjy ny mahantra sy ny malahelo hanafaka azy reny amin'ny tanany ratsy fanahy. Eto nefa dia ambara ry havana fa mety tokoa ho ny tsy fananany eneny nangalarany, efa tratra zany andray andro. Ary inona ny mahatonga izany? Anjaratsika kristianina ny mandiny tena hoe inona no ataoko amin'ireny mahantra tsy manan-kiahy ireny. Manana andraikitra amin'ireny manko sika satria Jesosy tompo dia tonga nitady sy hamonjy ny very, mahantra tsy manan-kiahy sika no nitadiaviny. Ny fahamarena anankiray hitantsika ihany koa dia zao, mpitsara tsy marina no nisy hitan'i Jehova teo amin'ny Israely. Enganeka tsy hahita zany eto amin'ny firenentsika izy.
raha sanatrika mpitsara tsy marina fampandray kolikoly ianao na mizahatavan'olona ianao ka mampiatra didy mpitsarana tsy marina, miangavy ianao re zahay, mitaraina aminao zahay, milelaka ny fahaladianao zahay, aoka re mba fitsarana marine, aoka mba fitsarana marina no hitsarana eo amin'ny fitsarana, mba tsy hihatra aminao ny teniny asafa hoe ho faty tahaky ny fahalavon'ny anankiray tamin'ny lehibe ianao, ary indrindra mba tsy ho very ianao tahotra ny eona amin'ilay tena tompon'ny fitsarana. Ary ny farany, Andriamanitra ny tompon'ny fitsarana, ary noho izany aoka tsy hatahotra fotsiny ny olombelona ianao, fa Andriamanitra ilay tsy hita ny masonao nefa hitsaranao amin'ny andro farany. Zao nefa ny fifalinao antsika, na inona eloka vitanao tamin'ny lasa, na inona fahotana vitanao tamin'ny lasa, efa hitantsika tamin'ny omaly hoe na dia rava tahaka ny Jerosalema aza ny fiainanao amin'ny fiainanao, amin'ny fiainam-panahinao, amin'ny maha olombelonanao, mbola misokatra ho anao ny lanitra, mbola misokatra ho anao ny famondram-po, mbola androm-pahasoavana izao, mbola androm-pamonjeny izao, ka manaova toy ilay zanakadala hoe inty tamy aho raiky malala, izao de te ody aho. Raha manao izany ianao de ho tanterahy ny tompo aminao ny teniny hoe izay manatonay tsy mba ho laviko. Ivavaky sika amin'ny fofeny fakasitrananao raha iono, anatonana ny seza fiandrianany fitsaranao, fantatray f'Andriamanitra mpitsara marina ianao nefa mbola Andriamanitra ny fahasoavana ihany koa. Misaotra anao zahay no ny teninao nomenao anay androany, mampahatsiaro anay fa raha mpitsara izahay dia nataonao mihitsy ho isan'ny hoe Andriamanitra kely eto ambonin'ny tany aza, satria notoloranao fahefana. Aza vela anararaotra zany anaovana ny tsy marina izahay, mifona aminao zay ho an'izay mpitsara mety misy anoany, ho an'ny mpitsara mpandray kolikoly mety misy anoany, mifona aminao zay ho azy reny tompo, mamindrafo amin'izy reny ianao, mamelany elony ianao, ary aoka mihitsy ianao no amerina azy ho amin'ny marina, mba ho arak'izao teninao zao no hitsarany amin'ny manaraka, mba hitsara amin'ny fahamarinana izy, hibebaka amin'ny fahotana izy, hiala amin'ny ratsy fanaony izy, ahatsiaro teny izy tompo. Fa raha nampondraminao azy ny fahefana hitsara, dia ny hitsarana amin'ny fahamarinana no antony zany. Ary mangataka aminao zahay ho an'ny manam-pahefana rehetra eto amin'ny firenenay, Andriamanitra, mba omeo manam-pahefana matahotra anao zahay, ary zay manam-pahefana eo amin'ny toerany mbola tsy matahotra anao marina, ovay ny fony hatahotra anao, hibebaka amin'ny fahotana rehetra vitany, hamela elokazy ianao ka atonga azy mpitsara marina, atonga azy manam-pahefana mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahatahorana anao, dia ho voninahitra ny anaranao ry tompo, ny fahatanterahany vavaka ataonay mandrakariva hoe ho tonga ny eny fanjakanao, ataona ny sitraponao dia ny fanjakan'ny fahamarinana. Amin'ny anaran Jesosy tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Mana isan'andro fandiniana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly. Raha nahalinanao izany, azo atao ny mividy kasety na CD izay afarana amin'ny fikambana mpiara-mamaky ny baiboly, Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, mifandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.